Bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflou. Batimax vous présente Cyberbike. Faites du sport en vous amusant. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax. Tiara, manolotra ho anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Ankafiziny potata, eo ampijerena Le JT. Potata, tes nouveaux biscuits préférés qui donnent la patate. Axotic vous présente Le JT. Axokit, c'est un créateur de fiches de révision, un générateur de tests sur vos cours, une grande bibliothèque de leçons et de quiz pour toutes les filières. Voici maintenant Extra Propre Liquide Vaisselle. Extra Propre Liquide Vaisselle manolotra anao ny Le JT. Waouh! Extra Propre Liquide Vaisselle, c'est vraiment le meilleur. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny luxe rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Regardez le JT avec Parabole Madagascar. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Roapolo jona roa amby roapolo sy roa arivo tafiaraka eto amin'ny Le JT indray sika ry mpijery ajaina manolotra ny arahaba ary manasantsika anaraka hatramin'ny farany fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra streaming mialohan'ny rosoantsika amin'ny votoatiny izay Le JT izay ho jerentsika vetivety ny lohateny nisongadina androany. Ny tokony hijoroana amin'ny marina fa tsy ny tombontsoan'ny tena manokana miompana amin'io ny afatry ny FFKM nandritra ny fiombonam-bavaka fangataham-pitahiana ho an'ny tanindrazana. Nasorena ireo ray aman-dreny ny fahatapahan-dalana eo Anosy izay miteraka fitohanana ka ahin'izy ireo any Ambatsembana ny androm-panadinana CEPE izay ho tanterahana Rampitso. No avaoziny hazaka mpivarotra manodidina ny roa arivo ny tsenan'ny KOM tsy iova ny abatsena fa mijanona tamin'ny teo aloha ihany. Ny tombo indray ireo tranga vaovao ny Covid tamin'ny herinandro lasiny ahina hiakatra trano izany indrindra amin'izao fitangoronana ao anatin'ireo hetsika ankalazana ny fetim-pirenena izao. Nanomboka androany ny falifa malagasy izay hetsika nomezan-danja ny maha-malagasy tanterahana eny amin'ny plaza Ampiflou hatramin'ny 4 jona ray-pia ny hetsika ny filohan'ny fikambanana ARB Andry Raobel. Isan'ny horesantsika ihany koa ny mikasika ny fanomanana ny JMJ izay ho ankalazaina afaka 2 volana ao anatin'ny launina no ahitantsika an'izay isatarantsika ny Le JT. Tontosa omaly teny amin'ny Saint-Michel Amparibe ny sorona masina fankalazana ny sakramenta masina teto amin'ny vikaria episkopaly Avony ho an'ny Eglizy Katolika. Fotoan-dehibe izay nahafahan'ireo fiangonana 40 tafo ao anatin'ny VEA ny ombom-bavaka mivantana ho an'izay fetiny sakramenta masina izay rehefa tsy afaka nanatanteraka izany tao anatin'ny roa taonany sesy noho ny fanajana ny ameana ara-pahasalamana. Nitarika ny Eucharistie masina ny archevêque Antananarivo, son excellence Monseigneur Odon Marie Arsène Razanakoula, nanome voninahitra ny fotoana ihany koa ny filoha le général ny Hainoamanjery Dreaming IBC Lasette Andry Raobel mivady izay sady filohan'ny fikambanana ARB Anjomara sy Rivobaovao. Izao no mofon'ny fiainana izay mihinana amin'ity mofo ity sy misotro ny rako dia ho velona mandrakizay. Io no andinin-tsoratra masina nanamariana manokana ny fankalazana miaraka ny sakramenta masina omaly
ho an'ny vikaria episkopaly Avoany. Nanomboka tany amin'ny Écart Saint-Joseph Mahamasina ny procession ary notoizana tamin'ny fitsahoana miaraka nanomezam-boninahitra manokana ny sakramenta masina. Osasy mpanoty zahay ka azavela ivoiny fanakorontanana, azavela hitarika anay ho any amin'ny lalan-dratsy ny tsy fahalalana. Ny fantoka kokoa tamin'ny fampianarana ny mpino anolotra izay kely indrindra ananany mba ahafahan'Andriamanitra manome mihoatra ny angatahana. Ny toriteny nataony Monseigneur Audon Marie Arsène Razanak'olona arsevekan'ny diocèse n'Antananarivo. Diavako maro zavatra nambarantsika androany ilazana amintsika ny torana misy amin'ity fiangonana ity ary indrindra misy ny Eucharistie ao anatin'ny fiangonana. Tsy ho tahaka an'izao ny fiangonantsika raha tsy eo ny Eucharistie. Izy no mampisy atsika ary tsika koa mampisy azy amin'ny fanolorantsika ny sorona masina. Tao anatin'ny rotaona izao no niato ny fankalazana mivantana ny sakramenta masina ho an'ny vikaria Avoany ho fanajan'ny Eglizy Katolika ny fepetra takiny amin'ny anara-pahasalamana. Tao anatin'izay nefa dia tsy tapaka ny fandefasana mivantana amin'ny haino aman-jery IBC Druimina sy La7 ny lamesy isaky ny alahady. Ho an'ity fotoan-dehibe na ahafahana niatrika mivantana ny fetin'ny sakramenta masina ity dia niara ombom-bavaka tamin'ireo kristianina ny vinahitany izay fampitana tsy tapaka ny sorona masina izay. Andriamatoa Andro Robela Mivady izay sady filohan'ny fikambanana ARP, Anjo Mara sy Rivo Baovao ihany koa. Mbola manantena ny fanomezan-tanana avy amin'ny filotale jeneralin'ny Druimina ABC sy La7 ny vikaria episkopaly Avoany tao anatin'ny fandraisam-pitenenany. Nakoatra dia ny haino aman-jery mankasitraka Andriamatoa tany jeneralin'ny ABC Druimina ary ny La7 Andriamatoa Andro Robela Mivady fa dia ny fiarah-miasa amin'ny fiangonana dia teo foana ianareo omaly anio ary mandrakizay fiarah-miasa amin'ny fiangonana mankasitraka tompoko amin'ny fampitaovana sy fampitana mivantana izao fotoana izao any amin'ny tokantrano tsirairay any. Fotoana nitondrana-mbavaka indrindra ireo zanaky ny fiangonana avy amin'ny distrika enina mandrafitra ny VEA paroasy 7 ihany koa omaly. Izy ireo izay nandray voalohany ny kominio masina tamin'ny alahady eriny. Ankoatra io anefa dia omaly ihany koa no nampahafantarina ampahibe maso ny birao vaovao ny filakevitra pastoraly ny vikaria Avoany tarihan'ny filohany Rakotodrabe Rock Ernest. Itsodrano antsika ny Andriamanitra na efa ny zavatra rehetra, ny ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina. Itantanary amintsika ny Jesu Kristy.
mitondra rivo-baovao ho an'ny JMJ Mada andiany 10 ny fikambanana ARB nanamaivana ny fandaniana sahan'ireo tanora ao amin'ny distrika Nambohibary Sambaina ny toana arabola nomeny ny filohan'ny ARB Andry Raobelona Mivady. Tombony ho an'ny filohan'ny ARB ny mahalehibe orinasa Aino Amanjery tsy miankina azy ka nitondran'ny anjara birikiny amin'ny fanomanana ny JMJ. Ohatra amin'izany ny fandefasana maimaimpô na ny hira faneva ny JMJ Mada andiany 10. Manampy izay ihany koa ny fandaharana manokana momba ny JMJ isaky ny alahady izay mandeha amin'ny fahitalavitra Dreaming sy IBC. Mitondra ny andinindiny izay ity sary ny kasambola manana ity. Notanterahan'ny filohan'ny ARB Andry Raobelona ny fampanantenana nataony tamin'ireo tanora katolika tao amin'ny distrika Nambohibary Sambaina, diosesy Antsirabe. 7 herinandro talohan'izao nandritra ny fanamariana ny 10 aprily alahadin'ny Sampakazo. Toky nomeny ny filohan'ny fikambanana Anjomara sy Rivo-baovao ny antoka tanora miisa 20 avy eto amin'ny distrika Nambohibary anatrika ny JMJ Mada andiany 10. No tanany ny teny nomeny ka tonga teto izy mivady nanatitra mivantana ny tolotra avy amin'izy ireo mitentina roety sy iray tapitrisa ariary. Dia Andriamanitra ny soratsika amin'ny zavatra rehetra fa izy manampy, izy manome, izy mamatsy ny afahanay mamatsy anareo. Ihany satra dia voninahitra ho anazy irery ihany tsangana ny fisoranaovana anazy. Sy vitanay eo nataonay avy aty amin'ny mivady iny fofeny fitiavana zany anampina ny tanorantsika. Manodidina ny 70 amin'izao teo ny tanora avy amin'ny distrika Nambohibary Sambaina anatrika ny JMJ Mada andiany 10. Manampy azy ireo anamaivana ny fandaniana tokony ho entina mandritra ny hetsika ny toana arabola avy amin'ny filohan'ny fikambanana ARB Anjomara sy Rivo-baovao. Dia sorana be dia be anareo zany izay fahafoizanareo zay. Dia izay moa tsy ahavaly ny zavatra vitanareo fa ny arinay atao dia misaotra mankasitraka mankatelina. Dia Andriamanitra manana ampy hamaly 100 eny ny zava-bitanareo aminay izao. Tombony ho an'ny filohan'ny ARB ny mahalehibena Aino Amanjery tsy miankina azy ka nitondrany anjara birikiny amin'ny fanohanana ny fanomanana ny JMJ. Nanomboka tamin'ny fanodinana ny rakitsary fanentanana tamin'ny volana Febroary. Ny fampitana mivantana ny fandraisana ny lakroan'ny JMJ tao Ambohimena. Ny fandefasana maimaimpona ny hira faneva ny JMJ Mada andiany 10. Pasoavany tanora maro ankalazay tsiketo izao andiany 10 JMJ Mada Antsirabe. Manampy ireo ny fandaharana manokana momba ny JMJ 10 minitra isaky ny alahady mandeha amin'ny fahitalavitra Dreaming sy IBC. Rano madio sy milamina tsara avifawitana toerana maro manan-tantara avifawitana ireo orinasa voakarakara avifawitana reharesy filamarity gasikara avifawitana. Mba hatomombana ny fanokafana ny andro maneran-tany ho an'ny tanora andiany 10 atao any Antsirabe. Manana finiavana ny Amasy Ara-pitovana ihany koa ny filohan'ny fikambanana ARB amin'ny alalan'ny sonorisation raitra sy matanjaka ary matianina. Mitentina 10 tapitrisa ariary ny tetibidin'ny fanohanana ataon'ny fikambanana ARB amin'ny fanomanana ny JMJ Mada andiany 10. Zavatra efa natolony atsika zany eto amin'ny diocèse Antsirabe anatanterana ny JMJ Mada distia dia efa mananitra amin'ny 10 tapitrisa ariary efa ho zato raha misy kely teka ndremandelo azy. Ia dia akasitrana indrindra ianao amin'izay fanohananao sy fanampiana amin'ny tanora manerana Madagasikara zany amin'ity JMJ ity. Ny tanenana eto akory tsy ilaina dera sitraka le izy fa ataonay ampo amin'ny fitiavana voninahitra Andriamanitra rery ihany. Laharam-pahamiaina ho an'ny filohan'ny ARB Andry Raobelona ny miomboka faliana hatrany amin'ireo mpino katolika, indrindra ny fizarana izany hafaliana izany
amin'ireo mpino rehetra eto an-tanindrazana hatrany ampitan-dranomasina amin'ny alalan'ny fampitana mivantana ny lamesa amin'ny fahitalavitra izay nomeny lanja efa ho roa taona izao nanomboka ny volana marsa 24. Mizoro amin'ny marina fa tsy mikatsaka ny tombontsoa ho an'ny tena mba ho mpandresy miompana amin'izay ny afatry ny FFKM nandritra ny fiombonam-bavaka fangataham-pitahiana ho an'ny tanindrazana notanterahana omaly alahady teny amin'ny ekara Analamahitsy. Isan'ny nanatrika izay fiombonam-bavaka izay ireo mpisehatra politika samihafa eto amin'ny firenena. Notanterahana omaly ihany koa ny antsampiterahana teny Mahamasina ny santarana ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny fankalazana ny 12 taona niverenan'ny fahaleovantena. Natokan'ny FFKM iombonam-bavaka ho fangataham-pitahiana ho an'ny firenena ny alahady 20 jona teo nanamariana izany ny vavaka iraisam-pinoana notanterahana tao amin'ny ekara Analamahitsy. Tazana nanatrika izay fotoam-bavaka izay ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana, ny filohan'ny antenimiran-doholona teo aloha Rivo Rakotovao, ny solombavam-bahoaka Randriasolony Aksiteny ary ny mpitarika antoko politika hafa toa ny Dabera Randriamanantsoa. Nandritra ny lahateniny novoizin'ny filohan'ny FJKM ny mpitandrina Andriamahasoa Irakoami ny tsy hikatsahana ny tombontsoan'ny tena fa hijoro amin'ny fahamarinana mba ho mpandresy. Omaly alahady 20 jona ihany koa no nanatanterahana ilay antsampiterahana teny amin'ny kianjan'ny Bare. Nanamariana ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny fankalazana ny 12 taona niverenan'ny fahaleovantena. Nandritra ny adiny 4 mahery nanakoako tao Mahamasina ny iram-piderana. Ny fandimy niakatra lampiazo nanafana ny seho ny amboara-peo sy mpanakanto samihafa na ny avy eto Madagasikara na ireo vahiny avy any ivelany. Isan'ny namotrona izao antsampiterahana izao ny filohan'ny Repoblika Malagasy, ny Prime Ministre, ny filohan'ny antenimiram-pirenena ary ny mpikambana sasany eo anivon'ny governemanta, tranga izay anakiana ny olom-pirenena sasany ho tsy fanajana ny mahalaika ny fanjakana. Ankoatran'ny maresaka iraisam-pirenena sy ny lafim-baovao mifandray amin'ny fahasalamana sy ny valanaretina Covid dia ho hitantsika ao anatin'ny actu ihany koa ny momba ny fandaminana an-tsena sy ny vaovao mifandray amin'ny lafin'ny fanabeazana. Efa vonona hiatrika ny fanadinana CEPE atao rampitso talata 20 jona avokoa ny rehetra raha nambaran'ny ministry ny fanabeazam-pirenena dia efa voazara manerana ireo foibe mpanadinana manerana ny nosy ny laza adina. Isan'ny nasorena ireo ray aman-dreny kosa ny fahatapahan-dalana eo anosy izay miteraka fitohanana ka izy ireo any ambatsembana ny androm-panadinana rampitso. Nanao ny fanadiadiana manodidina izay fanomanana ny CEPE izay Sonia Andrinirina sy Doda Rajarinjato. Tiako ny milaza amintsika ray aman-dreny fa nisy fepetra ny raisy ny ministera ho fiarovana an'ireo ivitoerana anatanterahana an'izany fanadinam-panjakana izany. Hiarovana ihany koa an'ireo zanatsika mba fanadinana milamina sy mirindra no ho tanterahantsika rapitso tontolon'ny andro. Misy ihany koa ny fepetra ara-pahasalamana izay raisina. Raha toa ka misy tsy azo anoarana dia isy fitsaboana fandraisana tanana maimaimpona ho an'ireo zanatsika ireo. Todika amin'ny ankizy manokana mba hivonona tanteraka mba tsy hanadino indrindrandrindra ny taratasy fiantsonana ny convocation ary eto dia mitodika manokana amin'ireo mpitandro ny filaminana mba hanamora ny fivezivezena eny amin'ny toerana izay misy fitohanana moa zany amin'ny fifamoivozana ka mankasitraka sahady amin'ny fiara-miasa amin'ireo namantsika mpitandro ny filaminana. Ankoatran'ny maresaka iraisam-pirenena sy ny lafim-baovao mifandray amin'ny fahasalamana sy ny valanaretina Covid dia ho hitantsika ao anatin'ny actu ihany koa ny momba ny fandaminana an-tsena sy ny vaovao mifandray amin'ny lafin'ny fanabeazana.
Efa vonina hiatrika ny fanadinana CEPE atao rampitso talata 20 jona avokoa ny rehetra raha nambaran'ny ministry ny fanabeazam-pirenena dia efa voazara manerana ireo foibe-panadinana manerana nosy ny laza adina. Isan'ny nasorena ireo ray aman-dreny kosa ny fahatapahan-dalana eo anosy izay miteraka fitohanana ka izy ireo anembatsembana ny androm-panadinana rampitso. Nanao ny fanadiadiana manodidina izay fanomanana ny CEPE izay Sonia Andrinirina sy Doda Rajarinjato. Iray amin'ireo foibe-panadinana andray ireo mpanala CEPE rampitso talata 20 jona ny eto amin'ny CEG Anatambarinandrina. Miisa 13 sy 304 ireo mpiadina izay mitsinjara amina efitrano miisa 150. Efa vonina amin'ny fiatrehanan'ny fanadinana ny rehetra. Efa voalamina ny efitrano sy ny petadrindrina misy ny anaran'ireo mpianatra. Saika androany moa ny ankabeazan'ireo ankizy vao tonga anjery ny efitrano iadinany. Ina zao mety hoe mbola somary mampatahotra kely an'la amin'ilay fanadinana ohatrana rampitso? Français. De problème de connaissance izay ihany. Ina zao mbola somary atahorandry? Malagasy problème. Raha nambaran'ny ministry ny fanabeazam-pirenena dia efa voazara maneran'ireo foibe-panadinana manerana nosy ny laza adina izay marihina fa samy manana ny azy ny isa-paritra. Efa maro ny fepetra ny raisina drindradrina moa zany izay tsara zaraina ho an'ny ray aman-dreny. Ao ny fiarovana an'ireo foibe panadinana miisa eo amin'ny 750 manerana nosy. Eo ihany koa ny fiarovana manokana an'ireo zanatsika mpiadina izay misy eo amin'ny 110 sy 5,4 sy 5 tapitrisa manerana ny Madagasikara. Ilaina mihitsy izay fiaraha-miasa miaraka amin'ireo tompon'andraikitra mahakasika ny filaminam-bahoaka mba fanadinana milamina sy mirindra moa zany no tanterahana ao anatin'izany. Ho an'ity sekoly tsy miankina iray ity dia mbola nisy ny famerenana fohy sy fanomezana toromarika ho an'ny mpiadina ho an'ny androany. Raha ny anay manokana dia efa tena vonina be daholo ny ankizy na ny mpampianatra arana efa nanao izay nety zahay dia miankina andry zareo sisany efa nanao izay tous les moyens rehetrarehetra méthode izay tokony arahana efa namenay dia ny androany dia mbola naverina farapara ny ankizy androany maraina momba ny zavatra tokony hoety ny fiandanany ihany ny fourniture stylo sy ny crayon de couleur sy ny crayon fitaovana hoentinany sy ny cahier de brouillon indrindra eo amin'ny fitafiany sy ny sakafo izay tokony hoan'ny maraina alohany. Isan'ny nasorena ireo ray aman-dreny sendranay kosa androany ny fahatapahan-dalana eo anosy izay miteraka fitohanana ka ahian'izy ireo anembatsembana ny androm-panadinana rampitso. Tsy maintsy andeha tongotra zany satria maraina be amin'ny fitosasana zao dia efa mianty amin'ny convocation amin'ny fitosasana dia tsy maintsy andeha tongotra zany mandeha miomana maraina. Mitaitena mihitsy satria izany ny foazana maraina be sy amoazana ilay ankizy vao maraina be dia amin'izay mba tonga aloha. Miezaka mihitsy zany mba ho tonga aloha mba tsy atao izay ataran'ilay zaza. Tsy maintsy mandeha tongotra fa miala maraina fotsiny miala aloha be ihany dia efa tsy maintsy vonjena ny hoe amin'ny eniny aty zany. Amiko aloha tsy mety ilay izy tena hita hoe tsy mety fa zany hoe efa izy ny eo dia tsy maintsy haitrehanako tsy afaka ny anana. Niezaka nanontany ny tompon'andraikitra teo anivon'ny fiadidiana ny tanàna Antananarivo ihany moa ny mpanao gazety mikasika ity fahatapahan-dalana ity saingy tsy mbola nahazo vaovao. Tsy aivina nefa fa amin'ny fitora sasany ny fiantsoana anarana ho an'ny mpanala fanadinana CEPE rehetra ho an'ny rampitso izay. Navaozina zaka mpivarotra manodidina ny Roarivo ny tsenan'ny Gom. Ireo mpivarotra manana taratasy mazava sy ara-dalàna no afaka hisitraka ity foto-drafitrasa ity. Tsy hiova ny aba-tsena fa mijanona tamin'ny teo aloha ihany, arak'izany dia izy ny fandaminana. Manantena ny fanajana ny fahadiovana sy ny filaminana ireo tompon'andraikitra. Ity no tsena be faharoa nasy mpanavaozana ka efa notokanana teto Antananarivo renivohitra taorian'ny tsenan'ny Beoririka izay tsy misy mpivarotra firy akory ankehitriny. Mpivarotra mahery ny Roarivo no kasaina tafiditra amin'ny tsena Benkom izay notokanana androany rehefa nasimpanavaozana. Tsy misy fiovana ny aba-tsena fa mijanona amin'ny teo aloha ihany.
Ireo mpivarotra efa teo hatramin'izay no laharam-pameana isitraka ity tsena vaovao 67 hektara ity, indrindra fa ireo izay manana taratasy mazava sy ara-dalàna. Ny abalitsena tsy miova ohatra ny abalitsena taloha taty ihany, tsisy an'izany hoe miakatra zao fa ohatra ny abalitsena 500 isan'andro ihany. Ya. Zay mbola misy fandaminana kely ho atao satria hitanareo mbola misy tamboho kely tsy maintsy amboarina, betsabetsaka mbola tsy maintsy mbola amboarina fa hatreto zany fanarahana amin'ny entreprise dia tsy maintsy tiany no anokanana anazy. Taorian'ny tsena be Oririka dia tia foto-dravitra safarona sy mpanavaozana teto Antananarivo renivohitra. Ny tsena be Oririka izay tsikarotra ho tsy dia misy mpivarotra firy fa mbola mameno ny sisiny arabe ireo mpivarotra. Miteraka fitohanana lavareny izany sady mameno ny toerana voatokana izoram-pandeha tongotra. Maro ireo olana nolalovana, ireo sedra maro miseho. Teo valanaretina, ny faninjehana maro sy kajikajy rehetra ara-politika. Fa tsy nataonao ampiembotra izany, ary mandroso hatrany isika. Mora ny tsikery, fa asa mivaingana ny zava-dehibe. Tsy mora manarina, indrindra manoloana ireo korotana sy kaboraraka nandritra ny taona maro. Fa tsy kivy isika ary tsy ho kivy izany. Mbola tsy fantatra mazava ny fotoana idiran'ireo mpivarotra ao anatin'ity tsena vaovao nitokanana androany ity, noho izy io mbola tsy tena vita tanteraka sady mbola hisy fandaminana petraka araka fanazavan'ny tompona andraikitra hatrany. Nototosaina androany atrikasa fanofanana ho an'ny fandiniana mialoha ireo ambana sy tandindondoza mba ampienana ny loza mety hitranga izay tafiditra ao anatin'ny cadre de Sendai. Tanjona ao anatin'izao ny ananan'i Madagasikara. Mari-pandrefesana iraisana amin'ireo firenena maro maneran-tany amin'izay fanenana ny loza ara-boajanahary izay. Ahasitra 3 andro ny atrikasa natrehan'ny sekretera jeneraly ny firenena mikambana misana ny fisorohana ny loza voajanahary. Sonia Andrenerina sy Doda Rajarinjato. Ho fiatrehana ny loza voajanahary izay tafiditra ao anatin'ny laharam-pahamehana faharoa amin'ny paikady nasionaly ny fandrindrana ny loza voajanahary na ny stratégie nationale de gestion des risques et de catastrophes no tanterahina androany ny atrikasa fanofanana ho an'ny fandiniana mialoha ireo ambana sy tandindondoza mba ampienana ny loza mety hitranga izay tafiditra ao anatin'ny cadre de Sendai. Tanjona ao anatin'izao ny ananan'i Madagasikara mari-pandrefesana iraisana amin'ireo firenena maro maneran-tany raha ny fanazavan'ny sekretera jeneraly ny ministera ny ati-tany. Le cadre de Sendai io réduction des risques de catastrophe. Zany hoe raha ny mijery zao hoe misy zavatra raha misy loza mitranga dia ny ataon'ny fanjakana taloha dia manao fotsiny hoe ahoana no amonjena le olona tradoza. Fa ty cadre de Sendai ity no mampiavaka azy amin'izay le politika taloha zay dia réduction des risques de catastrophe. Zany hoe tsy andry ny loza hitrangotsika fa efa mandinika miloha le tandindondoza mba ahafahana mampiena loza mety hitranga. Dia manaraka eo moa hoe fampienana no mety ho vokatra le loza mitranga amin'ny olona. Isananeo ny fahavononany anampy a Madagasikara amin'izay paikady hiatrehana ny loza voajanahary izay moa ny sekretera jeneraly ny firenena mikambana misahana ny fisorohana ny loza voajanahary. Aharitra atelona ny fiofanana izay hifarana amin'ny alarobia ho avy izao. Lafa vaovao momba ny fahasalamana, ny tombo indray ireo tranga vaovaon'ny Covid tamin'ny herinandro lasiny, ny fidirana anatin'ny vaninandro ririnina izay mampiesika aretina maro toy ny aretin'ny taovam-pisefona no antony. Ahina hiakatra hatrany zany indrindra amin'izao fitangoronana ao anatin'ireo hetsika ankalazana ny fetim-pirenena izao. Tsy misy afa-tsy ny fampirisihana ny olona andray sy anaja ireo fepetra sakana sisa no naroson'ny minisitra ny fahasalamana. Angom-baovao ny Andry Lalàn'Andriamasy Misara Safinjatovo. Niakatra 427 reo trangana coronavirus hita ny 2 Jona ka hatramin'ny 7 Jona lasa teo. Tranga vaovao ny 427 amin'ireo ary vokatra ny fampikasohana ny folo. Avy eto Analamanga avokoa ny 720 amin'ireo tranga vaovao ireo ary samy ahitana olona vaovao voan'ny coronavirus ny faritra 8 manerana ny nosy. Antony nampirongatra izany ny fidirantsika ao anatin'ny vanim-potoana ny ririnina, izay vanim-potoana mampirongatra ny aretin'ny taovam-pisefona.
misy épidémiana grippe mihitsy amin'izao fotoan'izao dia midika an'izay mila mitandrina isika ao anatin'izay tokony tonga dia manatona tom-pahasalamana raha vao misy misoritra retina sy mitsangotrangana retina fa zay ny problema taloha en fait ilay zany mitovitovy ihany ny sinana grippe sy ny covid tsina dia ny olona mieritreritra hoe grippe ohatra nefa covid dia alao manatona tom-pahasalamana satria anatin'izay no afantarina hoe ilay tena izy dia raha ohatra ka mievina dia mbola apatsevika any rehefa mievina dia atao ato zao rehefa mievina satria mantsy raha ohatra hoe voa grippe aloha dia zay zany nosan'ny taona hoe mievina fa afahantsika miaro teny zay zavatra izay fanatazao mihitsy ny fotoana ilana tanjahana ny herim-batana ray manontolo finanana vitamine C finanana an'ireo voankazo maro loko sy hinana CVO ahinana ampitrotraka izany no fampikasohana vokatra ny fitangoronana amin'ireo hetsika ankalazana amin'ny fetim-pireneny efa nalany fotoram-panjakana rahateo ny fepetra-sakana maro toy ny tsy fanaovana arovava-orona intsony ratsy ao anaty efitra miboka izy moa zany rehefa efa tsy voazao zany fa hatramin'izay samy mandray zay tiany andraisana anazy daholo le olona dia zay mahafinaritra anazy ihany ndraisiny fa raha miteny zavatra telo ianao dia ndray ihany mahafinaritra anazy dia ndray ny tazominy dia manjary tsy mety zay fa ny fepetrana voaka tokony marahana raha-baky teny daholo hoe rehefa eny amin'ny ankalamanjana dia na tsy manao masika raha tsy maninona rehefa miditra ny anatin'ny efitra mihiboka ianao dia manao masika rehefa mandeha ny anatin'ny tomobily ianao dia mila manao masika sy ny sisa olona roa namono ihany ny herinandro teo ary misy avalo ireo olona marary mafy na izany aza dia vita amin'ny 20 ireo marary sitrana tao anatin'ny 420 izay dia tsy nitsahatra niakatra ny antotanisan'ireo tranga vaovao ny covid any ivelany isan'izany ny any Allemagne sy Frantsa nanaitra ny mponina tany amin'ny toeram-pitsaboana iray ao Allemagne ny amaroan'ny olona vao marina fa mitondra ny tsy mikaretina covid nandritra ny 420 mbola ahina hitombo io izy io raha toa ka tsy mitandrina ny tsirairay. Le Covid-19 fait sa remontée en ce début. Tao anatin'ny 420 izay dia ndrongatra izay tsy izy nisy an'ireo olona vao marina fa mitondra ny tsy mikaretina coronavirus tao Allemagne sy la France. Ny Institut Robert Koch ao Allemagne nanamarina fa nilokatra indray ity tsy mikaretina ity amanalo ireo olona ahina tratra izany. Araka ny fanazavana vondrona eran-tany amin'ny fahasalamana dia ndrongatra indray ny coronavirus 3 taona taty aoriana nipoirany. Tafakatra 320 isanjato ny tapiakarana any Amerika, 720 isanjato any amin'ny faritra atsinana Mediterranée ary 330 isanjato ny ao amin'ny faritra Azia. Mbola sarotra ary lavitra ezaka ny ady hoy hatrany ny OMS. Il y a une augmentation de 13% des cas dans les Amériques. Nous avons une augmentation de 58% des cas dans la région de la Méditerranée orientale, une augmentation de 33% en Asie du Sud-Est, et c'est donc loin d'être fini. Raha tsy aiviny dia efa maro ireo firenendehibe namoaka didy fa tsy nitery intsony ny fanaovana arovava eny amin'izay aleha rehetra. Nefa dia mbola ao anatiny ady amin'ny valana aretina Covid-19 ny OMS. 50% sur les 7 derniers jours. Nanomboka androany ny falifa malagasy anomezan-danja ny mahamalagasy tanterany eny amin'ny plaza Ampefilo raim-piany hetsika ny filohan'ny fikambanana ARB Andry Raobel isan'ny nanamarika ny andro voalohany hetsika falifa malagasy ny kabary sy ny vakisova ankoatran'ny filatrona sy ny lalao samihafa mifandray amin'ny mahamalagasy. Mananika ny 70 kosa ireo tranoheva mandray anjara amin'ny fampiratiana izay azosika tsy diana tsara asaina trany ary isika ho tonga maro satria mirary ny vidim-pidirana arivo ariary. Nandrindra ny sary momba izay vaovao izay misy sara Safinjatovo. Tompoko lasy tompoko vavy ny aza andrano mifanjono ny aza tanety famitaka ny aza manadino fanafatra ny aza kivy fankahirezana fa ny aza faty kosa dia sady fangatandalana raha iteny no fanomezam-boninahitra ho anareo izay itenenana. Nanamarika ny andro voalohany falifa malagasy teto amin'ny plaza Ampefilo ny fifaninanana kabary miompana amin'ny lohahevitra momba ny kolontsaina sy ny soatoavina malagasy izay notrony ny fimpima fikambanan'ny mpikabary malagasy. Nandrafitra ny fandaram-potoana ihany koa nefa ny seho samihafa toy ny filatrona sy ny lalao mifandray amin'izay malagasy izay. Totosatsaka sy andava ny tontolo andro voalohany ho an'ny falifa malagasy izay tsangam-bato voalohany fa 10 taona androimina ihany koa tanterahany aty amin'ny plaza Ampefilo tamin'ity tontolo androny alatsinainy 20 volana jona ity izay hetsika mariana fa eo ambany fiahinan-drematoa Andry Raobel filompanorina ny ARB. Mananika ny 70 eo ireo tranoheva
azosika tsidiana mandritra ny hetsika falifa malagasy, fampiratiana izay manasongadina ny asa-tanana sy ny vokatra vita malagasy. Ao ny vita amin'ny rafia, ny sasany hoditra no akora fototra nampiasaina, lamba landy, lamba hoany na ihany koa petakofehy, ary tsy adonona ny sakafo amin'ny endriny sy tsirony samihafa, na mamy zany na ny masira. Tombony ho an'ny mpampiranty ny fandraisana anjara amin'ny hetsika falifa malagasy satria manome sehatra ahafahan'ny mpandraraha madinika mampahafantatra ny vokatrany. Ny anay resaka broderie, izany hoe resaka petakofehy, dia ny anay tsy ilay mahazatra hoe faminy anay misy atao anatina tableau ohatr'izao, dia manao pochette indray na trousse. Misy ao amin'ny 3 eo zao ny confiture vitanay dia manao ihany koa zahay ny chips sy ny cacapigeon vita amin'ny sonjo sy ny vomanga. Dia misy ihany koa anty ataontsika hoe dité vaovao boliboly ny anarany. Ny alcool hitanareo hatramin'ny 98 degré zay dediavinareo rehetrarehetra vitanay daholo, na avy amin'ny fary zany na avy amin'ny voankazo indrindrindrindra zany tena ataonay. Manenjika izay ny saison na letchi dia manao alcool na letchi. Manenjika izay saison na mananasy satria zay ny vokatra any amin'ny toerana misy anay, dia manao zay alcool na mananasy. Zay rehefa hoe manao hetsika ohatr'izao dia fampafantarana anao sy ilay vokatra anao, satria raha ohatra ka hoe tsy manao an'izao dia tsy fantatry ny olona. Ho anahy manokana izao za tsy manana showroom dia tsy mivarotra eny an-tsena, fa rehefa misy ohatr'izao dia mba miesaka mamonjy an'itony. Aharitra hatramin'ny zoma 4 jona ny falifa malagasy ety amin'ny plaza Ampefilo, seho maro loko no ameno ny fandaram-potoana mandritra ny 5 andron'ny hetsika ka tongava maro ary fa mirary ny vidim-pidirana ary voariary. Ho anitra pitso talata dia isy ny troupe Jeannette anao tantaran-dapiazo manomboka amin'ny 10 maraina. Ankoatr'izay ihany koa nefa dia iresadresaka hiaraka amin'ny ANTM isika fikambanana anankiray miresaka ny fomba eto Madagasikara eto, izay maro ny zavatra azo resahana mandritra izany fotoana izany. Mbola isy ny filatroana, isy ny lalao miaraka amin'ny zatra, ary amarina ny tontolo andron-dra pitso talata moa izany dia ny fampisehoana iarahana amin'ny rolfa amin'ny 3 ora folakandro. Dia mankasitraka anao ho avy matetika foana ihany koa satria dia ny PSI izay mpanohana ny hetsika dia manao fitiliana, manao vaksiny ihany koa ety amin'ny hetsika falifa malagasy. Ankoatra ny hetsika ara-toe-karena dia nisy ihany koa ireo lalao ara-panatanjahantena maro lafy nokarakarain'ny komuni Talatamaty entina hanamariana ny fetim-pirenena malagasy ary mba hampiala voly ireo tanora ao aminy. Isan'izany ny taekwondo, tsipy kanety be, baskety, baolina kitra, lasy vavy izay notontosaina ny farany herinandro teo ny lalao famaranana fanampanazavana. Marobe ireo ankizy sy tanora ary olon-dehibe namaly ny antso nataon'ny komuna Talatamaty ka nandray anjara tamin'ireo fifaninanana ara-panatanjahantena maro lafy izay nokarakarain'ny komuna. Isan'izany ny taranja taekwondo, ny tsipy kanety be, ny baskety, ny baolina kitra, lasy vavy.
Totosan'ny farany herinandro teo avokoa moa ireo lalao famaranana ka amin'ny 20 jona ho avy izao no anolorana an'ireo amboary ho an'ireo tompon-daka amin'ny sokajy rehetra. Ny favitriana tahaka izao no marika fahaliana tanteraka amin'ny fanatanjahantena ireo mponina eto an-toerana. No io dia isiny ezaka ho ataon'ny commune hitohizany fifananana fa tsy hijanona amin'izao fetiny fahaleovantena izao ihany raha ny fanazavan'ny ben'ny tanàna. Miezaka hatramoa izay manao an'izany fanatanjahantena izany satria raha mahita fa maro ireo tanora mandray anjara mandritra an'izao hetsika izao. Ary ezaka izahay ampiroborobo izany fanatanjahantena izany satria tiana ny mampiroborobo ireo tanora. Tsy tia ihany no ataonay fa ezaka hatrany izahay anao izao hetsika izao na tsy ao anatin'ny fety ara fa fanohanana an'ireo tanora ny tena tanjana ao anatin'izao hetsika natao izao ary ezaka hatrany izahay anoy sy anamafy izao zavatra izao. Marina fa maro amin'ireo tanora eto an-toerana no kalaza amin'ny resaka fanatanjahantena, isan'izany ireo tompon-daka eran-tany sy lefitra amin'ny tsipi-kanety be. Tsy haivina fa tafiditra ao anatin'ireo hetsika fanamarihana ny fetim-pirenena izao hetsika ara-panatanjahantena nataon'ny commune talata maty izao. Notanterahana ny 12 jona sy omaly 17 jona ny fifidianana solombavambahoaka fiodinana faharoa ao Frantsa. Miisa 770 sy 500 ireo kandida nandray anjara tamin'ny fifidianana solombavambahoaka ny Repoblika Fahadimy ity. Ity fifidianana ity izay nampihemotra ny filoha Emmanuel Macron satria tsy nahazo ny antsasamanila ny seza ao amin'ny antenimieram-pirenena ny mpanaradia azy. Seza 470 amin'ireo 770 no azony. Hoarantsika ny fanampanatsavana. Enjana ao amin'ny filoha frantsay Emmanuel Macron sy ireo mpanaradia azy ny vokatry ny fifidianana solombavambahoaka ny tanterahana omaly. Seza 470 amin'ireo 770 takina ho antsasamanila ao amin'ny antenimieram-pirenena frantsay no azony antokony sy ireo mpanaradia azy. Nahatsapa ny ho mety hasarotana ho vokatra izany eo amin'ny tontolo politika frantsay ny Prime Ministre Elisabeth Borne izay voafidy ho solombavambahoaka ny Calvados avy amin'ny antoko LREM. Jamais l'Assemblée nationale n'a connu une telle configuration sous la Ve République. Cette situation constitue un risque pour notre pays au vu des défis que nous avons à affronter. Mpitantana maro avy amin'ny mpanohana fitondrana koa no tsy lany ho solombavambahoaka toa ny filohan'ny antenimieram-pirenena Richard Ferrand sy ministry ny atany teo aloha Christophe Castaner. Fahombiazana no nantoko akavia koa sy ny fifidianana iny satria nahazo seza maromaro teny amin'ny antenimieram-pirenena izy ireo. Ny NUP izay nahazo seza 70, ny oatra lavitra no noeritreretiny. Fandresena madiodio ho an'ny Jean-Luc Mélenchon. Nous avons réussi l'objectif politique que nous nous étions donné en moins d'un mois de faire tomber celui qui, avec autant d'arrogance, avait tordu le bras de tout le pays pour être élu sans qu'on sache pourquoi faire. Tsy nampoizina koa ny vokatra azo ny Rassemblement National any Marine Le Pen. Izy izay lany ho solombavambahoaka tany Pas-de-Calais. Anana vonina parlementaire manokana amin'izay ny vonina farany ankavanana rehefa nahazo seza manodidina sy 10. Nous incarnerons une opposition ferme, c'est-à-dire sans connivence, mais une opposition responsable, c'est-à-dire respectueuse des institutions et toujours constructive. Parce que notre seule et unique boussole est l'intérêt de la France et du peuple français. Natafiditra solombavambahoaka manodidina 70 koa ny républicaine. Nampananteny izy ireo fa ho isan'ny mpanohatra ny Emmanuel Macron eny anivony antenimieram-pirenena. D'incarner une opposition forte à Emmanuel Macron dans une assemblée ultra fragmentée. Nitrangana fanafiana mitampediana izay naharatrana sy nahafatesana olona 20 indray tao avaratry Mali ny herinandro lasa teo. Ireo sivily no fantatra fa lasibatra tamin'izany. Fanafiana izay mampahazo vahana ny tsy fandriam-pahalemana raha toa ka tsy misy ny vahaolana avy amin'ny fitondram-panjakana any an-toerana. Ny ankamaroany ireo mponina izay efa nitsoponenana manoloana izay trangana tsy fandriam-pahalemana izay. Des militaires, un nouveau pris pour cible ce dimanche au Mali.
Cette fois, c'est un camp de la gendarmerie qui a été visé par une attaque d'ampleur à Sokolo. Vatan-dehilahy mirongo fitaovam-piadiana maro no nanafika ny mponina tao avaratry Mali ny herinandro lasa teo. Voalaza ho niditra ankeriny tao atoerana ireo jihadista ka ireo sivily no lasibatra tamin'izany araka ny loharanom-baovao iray. Miisa 20 ireo mponina sivily namony ainy vokatra izany. Nisy ihany koa miaramila ny casque bleu. Noheverina ho toy ny fanafiana nataon'ireo mpikomy tany atoerana ny taona 2024 izy io. Mampitaraina ny mponina ao Mali ity trangana tsy fandriam-pahalemana izay mahazo vahana ny atoerana amin'izao fotoana. Ny ankamaroan'izy ireo izay efa manomboka mitsoponenana tsikelikely. Raha tsy ahivina dia anisan'ny firenena lasibatry ny fanafiana i Mali nanomboka ny taona 2024. Raha ny atontanisa, misy 570 ny fitambaran'ireo miaramila ny casque bleu no namony ainy nanomboka tamin'ny taona 2024 vokatry ny fanafiana. Mialohan'ny sarantsika ho fantarina vetivety ny vinavinan'ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rampitso talata 2 Jona 2024. Samy fandimy ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritry Diana sy Sava ny talata 2 Jona 2024. 10 degré Celsius ny maripana ambany indrindra, 7 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Ifandimy ny rahona sy ny masoandro any Betsiboka sy Sofia, tahak'izay ihany koa no hita ny Boeny sy Melaky. Eo anelanelany 10 degré Celsius sy 3 degré Celsius ny maripana. Anorana ny faritra Tsinanana sy Analanjorofo, omaloka ny andro any Alotra Mangoro. Eo anelanelany 14 degré Celsius sy 13 degré Celsius ny maripana. Ifandimy ny rahona sy ny masoandro any Ponglava, samy omaloka ny andro ho any Analamanga, Vakinakaratra ary Itasy. 9 degré Celsius ny maripana ambany indrindra, 14 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Omaloka ny andro any faritry Vatovava Fitofonany Atsimo Atsinanana, samy ifandimy kosa ny rahona sy ny masoandro any Orombe, Matsatram-bony ary Amoron'Mania. Eo anelanelany 12 degré Celsius sy 17 degré Celsius ny maripana. Ifandimy ny rahona sy ny masoandro any Androy, Atsimo Andrefana ary Menabe, omaloka ny andro any Anosy. Maripana ambany indrindra 14 degré Celsius, maripana ambony indrindra 17 degré Celsius. Ankasitrany isika nanaraka ny logité hatramin'ny farany tompo kilasy tompo vavy mamy fotoananao rampitso amin'ny ora mahazatra ny ekipan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra Dream-in mametraka ny veloma mandrapitafatra mirary soa sy fahasalamana ho antsika rehetra. Telma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Bijouterie Pansou vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflo. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny luxe rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. C'était le JT avec Parabole Madagascar. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. Ankafiziny Potata, eo ampijerena le JT. Potata, tes nouveaux biscuits préférés qui donnent la patate. Axotic vous a présenté le JT. Axokit, c'est un créateur de fiches de révision, un générateur de tests sur vos cours, une grande bibliothèque de leçons et de quiz pour toutes les filières. Greaves Power, les groupes électrogènes numéro 1 en Inde depuis 1859, dotés de moteurs et alternateurs robustes. Disponible uniquement chez Batimax ou sur le site web www.batimax-mata.com. Tiara nanolotra ho anao teo ny le JT. La saveur ultime des fruits. Voici maintenant Extra Propre Liquide Vaisselle. Extra Propre Liquide Vaisselle manolotra anao ny le JT. Waouh! Extra Propre Liquide Vaisselle, c'est vraiment le meilleur.